Eo amin'ny vaovaon'ny finoana kosa dia ao anatin'ny jobily fankalazana ny fahadimampolo taonany amin'izao fotoana izao ny antoko mpihira ny fjkm Ilanivato, fantatra amin'ny anarana hoe Feon'ny Lanitra Ilanivato. Nentina nanamarihana izany indrindra dia tontosa omaly ny fotoam-pivavahana lehibe izay natao teny amin'ny fjkm Ilanivato. Hira miisa 30 voafehy ao anaty rakikira miisa efatra, io no sanganasan'ny antoko mpihiran'ny fjkm Ilanivato, fantatra amin'ny anarana hoe Feon'ny Lanitra Ilanivato, izay ao anaty fikarakarana ny jobily fankalazana ny fahadimampolo taonany amin'izao fotoana izao. Nentina nanamarihana izany ivon'ny fankalazan'ny antoko mpihira izany ny fotoam-pivavahana lehibe izay notontosaina teny amin'ny fjkm Ilanivato omaly. Izany jobily izany tompoko dia hoe famerenana indray ny teo aloha, izany hoe ny fifankatiavana sy ny firaisankina. Dia izay izany no ankalazainay amin'izao fotoana izao. Dia maha fjkm Ilanivato misionera anay izao an, dia amin'izany misionera izany dia tsy stationnaire izahay fa mila mitory filazantsara araka izay koa ny vinan'ny fjkm dia hoe mitory filazantsara ny Nosy Madagasikara. Dia izay izany izao ny tanjonay amin'ny ankehitriny dia mba amin'ny maha groupe artistique Feolanitra anay izany hoe tompom-pihira dia ankoatran'izay fiderana sy fankalazana an'Andriamanitra sy amin'ireo fanomezam-pahasoavana izay nomena anay dia mba ny fanirianay dia ny hitondra izany filazantsara izany eraky ny Madagasikara amin'ny alalan'ny hira indrindra indrindra sy ny zavakanto rehetra rehetra. Amin'ny maha misionera anay izay dia manana nanao tafika masina izahay nizara baiboly tany amin'ny Antanimarina faritra Ambatomirahavavy tany dia eo ihany koa ny zavatra nataonay tamin'ny herinandron'ny talenta nanasan'ny antoko mpihira maro ny Korahita, ny Hosana ary ny ihany koa ny Radio Vaovao Mahasoa tamin'ny volana oktobra dia anio izany ny ivony anio 12 novambra no voafankalazana. Mikasika ny sanganasan'ny antoko mpihira hatrany dia nilaza ny tompon'andraikitra fa ao anaty fampahafantarana izany izy ireo ankehitriny. Manan-talenta rahateo ny feon'ny lanitra Ilanivato. Manodidina ny 60 eo eo amin'izao fotoana izao ny isan'ireo mpikambana ao anivon'ny antoko mpihira Feon'ny Lanitra Ilanivato.